anatin'ny fiaraha-mivavaka isika izay anasako anao mba hiombona amin'izany vavaka izay tanterahana izany. Raha ny tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao zahay. Mbola nomenao tombontsoa afaka miantso ny anaranao amin'izao fotoana izao. Mangataka ihany koa ny fahazahoan'antoka famelan-keloka ary aoka ny fahasoavana sy ny famindram-po avy aminao no ahafahanao hihaino sy hahatanteraka izay sitraponao ny amin'izao antom-bavaka iombonanay amin'ny namanay izao, ny ara-pahasalamana eo aminy. Tompo malala ô, efa napetraka taminao izany, koa idiro an-tsetra manokana, ary ny fikasana tsara ihany koa izay navelanao mba ho entina am-bavaka sy iombonana aminy, Ianao Tompo ô no mahalala. Fa ny anjaranay dia ny miara-mitondra aminy an'izany antom-bavaka izany, koa mba ho voninahitry ny anaranao sy ho fifaliana ihany koa an'izany mpanomponao izany dia mba tanteraho izany araky ny sitraponao. Fa tonona amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ny vavaka. Amen.